Hoatsaraina ny sehatry ny jona eto Madagasikara. Isy ny rindran-damina amin'ny fitantanana izany hisoroana ny mety ho faty-antoka hatramin'izay. Ilaina ny fanamafisana ny fanaraha-maso ka mba ho tena ho isan'ny lalam-piariana ampito-bola maharitra eto amin'ny firenena ny jona ary ho harena afaka lovain-jafy. Izany moa dia voasoratra ao anatin'ny vina napetraky ny filohan'ny Repoblika sy ny politika ankapobeny ny fanjakana. Paikady maro araka izany no aroso hatratrarana ny tanjony. Fiaraha-mientan'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jono miaraka amin'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena ka hiarahana aramaso amin'ireo mpitsirika ho fiarovana ny harenan-dranomasina. Miroso zany tsika amin'izao fotoana izao amin'ny fanatanterahana an'izay fanatsarana ny Jono eto Madagasikara izay efa voasoratra tao anatin'ny vina izay nataon'ny filohan'ny Repoblika tao amin'ny vina IOM izay fanaovana velorano tamin'ny vahoaka malagasy. Mandatanteraka izany ankehitriny ny ministera ary voarakitra ao anatin'ny plan émergence Madagasikara na ny PEM izany sy ny politika ankapobeny fitondram-panjakana na ny politique générale de l'État izay efa natolotry ny gouvernement teo anoloan'ny parlement. Raha lazaina mivantana ny teboka lehibe sy ny lalan-tsaina natanterahana izay voalaza tamin'ny filakevitry ny ministra farany teo dia reto teboka reto. Voalohany dia ny fanatsarana ny fampidiram-bola. Raha miohatra amin'ny firenena izay ataoko hoe matanjaka amin'ny resaka jono an-dranomasina isika eto Madagasikara dia kely dia kely hatreto hatramin'izay ny vola ampidirina izany jono an-dranomasina izany. Tamin'ny taona 2024 ohatra raha raisina ohatra dia 4 miliara ariary monja no nampidirina izany kanefa raha miohatra tsika izany zao 4 miliara ariary zany raha miohatra tsika amin'ny Mauritanie izay tsy manana sisin-dranomasina lehibe akory dia ny azy hatrany amin'ny 200 tapitrisa euro na 200 millions d'euros ao anatin'ny efataona no fifanarahana izay ataony amin'ny vondrony Européenne. Dia tsika ny fifanarahana anatin'ny 5 taona farany teo tamin'ny vondrony Européenne dia 9 tapitrisa euro fotsiny. Hitanareo amin'izany zany tena lavitra be. Raha hijery eto akaikitsika ny Seychelles izay manana fifanarahana amin'ny jono lamatra amin'ny Union Européenne raha ny jono lamatra fotsiny fa tsy ao anatin'ny jono hafa dia mahatratra 30 tapitrisa euro 30 millions d'euros ao anatin'ny 5 taona ny fifanarahana taona nefa ny antsika ao anatin'izay dia ilay voalazako teo hoe 9 tapitrisa euro fotsiny izany hoe latsaka 5 avoelo ny antsika zany ny Seychelles nefa samy mety amin'ny faritra-masina indiana misy antsika raha jono lamatra. Zay zany mahatonga antsika amin'ny teny misy ezaka lehibe tsy maintsy ho ataontsika amin'ny fanatsarana ny fidiram-bola avy amin'ny hazan-dranomasina amin'ny ankapobeny fa tsy ny lamatra irery ihany. Ankoatran'izay dia voalaza taony hoe tokony hisian'ny fampidirana na fampidinana an-tanety na ny débarquement ary aoriana kely tsy maintsy manao débarquement ny vokatra azo avy amin'ny jono an-dranomasina ny rehetra izay manjono atao anatin'ny faritra-masina malagasy. Ny antony mahatonga antsika mametraka an'izay dia amin'izao fotoana izao manjono ireo ilay mpanjono vaventy izay any amin'ny faritra-masintsika any dia any dia manao fampilazana fotsiny izy hoe zao taona ny trondro azonay ny lamatra azonay sy ireo trondro manaraka ny lamatra dia zay déclaration izay ataon'izay zany noraisitsika tsy afaka marinitsika akory fa ekena hoe marina ny fanambarana ataon'ny mpiatsambo mpanjono dia any zareo tsy miviany eto amintsika voaka mifaritra masintsika dia lasa. Zay zany tsy tatsika ny anamarinana hoe marina tokoa ve zay lanja lazain'izay sa tsy marina zay dia zay nisan'ny mahatonga antsika miay hafa misy fahaverezana ny hazan-drano izay jonoana eto amintsika ka tsy maintsy zany mamerina eto amintsika zareo manao débarquement eto amintsika lanjaina eto an-toerana dia fantatra fikotona marina na verifiantsika eto an-toerana raha ohatra ka amerina anondrana ny ivelana izy ireo ilay vokatra ny jono
akoatran'izay fanjona zay efa miara-miasa amintsika eto toerana moa zany. Dia eo ihany koa ny teboka manaraka ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny fanjonoana. Io zany tena teboka lehibe, tena teboka lehibe satria io nisan'ny mampisy fatiantoka sy fahaverezany ny arenantsika maro dia maro. Amin'izao fotoana izao ny ministera miandraikitra ny jono dia samby tokana no afahantsika manara-maso amin'ireo samby mpanjono. Samby mpanjono eto amintsika misy mahatratratra any amin'ny 90 mahery arana tamin'ny taona talohan'ny tany any anaty faritra masina Madagasikara. Nefa ny samby afahantsika manara-maso amin'izay dia samby tokana ilay samby atao hoe antsantsa izay atao anatin'ny centre de surveillance de pêche. Amin'izao fotoana izao zany ny gouvernement dia metraka paikady vaovao izay erahana amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena mba tena iarovantsika ny sisin-dranomasitsika ary ao anatin'ny vinan'ny filohan'ny repoblika zany raha raisiko ohatra ny Nosy Maurice manana garde-côte be dia be ry zareo miaro ny sisin-dranomasina. Nosy La Réunion manana an'izany tsika dia tsy maintsy miantehatra amin'ny fiara-miasa amin'ny zareo mba afahantsika mba manara-maso izay kely afaka raha-maso fa tsy samby tokana no afahantsika manao an'izany. Tsika nefa manana lalàna afahana manenjika an'ireo lay manjona antsokosoka sy ireo mpijirika manjona aty amin'ny faritra masitsika. Izay mabetsaka fahaverezantsika, fahaverezan'ny arena eto amintsika amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny teboka manaraka dia ny hoe fampiroboroboana ny jono manerana ny nosy. Tsy maintsy ampiana ny mpanjono madinika, pêcheur traditionnel. Tsy maintsy amporisihana ny mpanjono salatsalana, pêche artisanale, mba tsy hanana izy ireo hoe anjakany ny mpanjono vaventy irery ihany, vahiny irery ihany ny sehampiariana jono eto Madagasikara. Ka tsy maintsy hiara-iasa ihany koa zany tsika amin'ireo ilay vondron'olona ny fotony izay miahy ny tontolo iainana sy vondronan'ireo ilay mpanjono madinika maro manerana Madagasikara mba hisian'ny fifampitokisana fa tsy hisian'ny fifampiahiahina hoe omeny fanjakana lalana jono vahiny, mpanjono vaventy izay tsy manara-dalàna sy ny sisa fa mba hifampatokontsika dia mila ampiana koa izy ireo mba afahan'izy ireo manana be ny ambaindainy ny fanjonoana sy mivokatra izay ataony na amin'ny alalan'ny fanomezana tosika azy ireo lakana sy ny entimanana moyen sy ny sisa fiarovana azy ireo amin'ny alalan'ireny gilet de sauvetage izay efa tomboko ministera amin'izao fotoana izao fa mila mafisiny izany mba ahafahan'izy ireo koa amin'ny sehatra roborobo zany mivelatra anatin'izany sehatra ny fanjonoana zany. Eo ihany koa zany teboka ny hoe fiarovana ifandraisahako teo ny arenan-dranomasina manoloana ireo ilay mpanjono mpijirika ireo. Nambarako teo hoe tsy maintsy hiara-iasa amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena tsika ary anatina paikady fao be apetraky ny gouvernement zany fa tsy anjara ny ministera ny jono irery ihany toy ny teo aloha fa iaraha-mientana amina ministera ary politika ny gouvernement manontolo ny fiarovana an'ireo arenan-dranomasitsika ireo. Madagasikara nosy manana 10,000 km mahery tsika nefa tsy manana akory tsika serana-tsambo natokana manokana ho an'ny jono. Mahajanga ny ohatrany hoe seranana mba misy fotodrafitrasa andraisana vokatry ny jona tomasina misy kelikely sy antsaranana fa ny hoe seranana tena misahana ny jona eto amintsika dia tsy misy zany. Mila apetraka zany fotodrafitrasa zany raha toatsika hanohana tokoa ny fampiroboroboana ny jono izay ataon'ny mpandraharaha malagasy sy ireo mpiara-miombona toka amin'ny ahito toerana. Ny teboka manaraka dia ny hoe ny famerana voalaza tamin'ny filan-kevitra minisitra ny famerana sy ny fametrahana ny fetrisa na ny quota ho an'ny izay azo trandrahana ho an'ny hazan-drano, indrindra ireo hazan-drano izay tena be mpitrandraka mba tsy ho lany tamingana izany arenantsika izany, mba ho fitrandrahana lovain-jafy mipetraka eto Madagasikara, tsy ho tapitra akamba, tsy ho tapitra ny zanga, tsy ho tapitra ny lamatra fa tsy maintsy fantaritsika eo atraiza ny tsy azo oharana mba hiarovantsika n'izany arenan-dranomasina izany.
tsy maintsy apetraka mazava zany ary ampahafantarina ny rehetra. Eo ihany koa ny fametrahana ny lamina sy fitantanana mazava sy mangarahara. Io dia miteraka resabe foana ary voalaza anatin'ny EOM zany hoe tsy maintsy mametraka cadre réglementaire transparent tsika hitantanana ny arenan-dranomasina, indrindra ny fanomezana ny fahazondalana anjono licence de pêche, ny fanomezana ny fahazondalana nangom-bokatra permis de collecte, ny fiarovana ny tontolo iainana ny mangrove zay tsy maintsy ataontsika obligatoire zany, tsy maintsy zay mitrandraka anatin'ny arenana miasa anatin'izany CRPRI zany dia manana tamberina ndraikitra izy hiaro ny tontolo iainana, indrindra ny ala ongo, tsy maintsy mamboly ala ongo, tsy maintsy mamboly mangrove zany satria ireny tena miantoka ny fahabetsahan'ny vokatry ny hazan-dranomasina. Eo ny fampokosihana ny fampiasam-bola amin'ny fananganana fotodrafitrasa entina manodina sy mikarakara ny vokatry ny zonan-dranomasina ireny. Amin'izao fotoana izao tsika vitsy dia vitsy zany, raha ny lamatra dia ny PFOI irery, pêche froide de l'océan Indien Antsiranana no manodina ny vokatra ilay ataontsika lamatra anaty ny conserverie ana thon zany, nefa tsika manana potentialité be dia be. No Seychelles zany no tena fototry ny toe-karenany amin'izareo, afaka manao an'izany tsika eto Madagasikara ary vina ao anatin'izao fotoan'izao ny mametraka an'izany ataontsika. Ary ny farany moa zany teboka farany zay tiako amafisina dia ny hoe tsy maintsy avoazina tanteraka rehefa voalaza ihany koa zany ao anatin'ny EOM ny fifanarahana eo amin'ny firenena malagasy sy ireo firenena na vondrona firenena manjono aty amin'ny faritra masina malagasy. Zay le ataontsika ireo négociation des accords de pêche multilatéraux et bilatéraux. Isan'izany ny accord de pêche miaraka amin'ny Union européenne izay voalaza tamin'ny dialogue politique farany teo miaraka tamin'ny Union européenne, zay tsy maintsy avoazina tanteraka satria io accord de pêche io dia tamin'ny 2006 nanaovana anazy io dia tokony avoazina fa zay le hoe renouvellement par tacite reconduction. Hatramin'izay zany tsika dia atao anatin'izay accord de pêche zay foana dia manao protocole de pêche isaky ny efa taona le izy. Amin'izao fotoana izao tapitra tanteraka zany tsika tsy mety amintsika intsony ny accord de pêche global io, fa mila mijery accord de pêche vaovao zany tsika mba hiarovana sy jerena manokana an'izay fiarovana izay fanamafisana ny andranomasitsika zay zany mba hisy tombontsoa lehibe ho an'ny be sy ny maro ho an'ny firenentsika, satria dia raha voafehintsika tsara ary voatrandraka araka ny tokony izy ny arenan-dranomasina amin'ny maharena voajanahary izay renouvelable, ressource renouvelable izy io dia isany ahafahan'ny firenentsika manana tahirim-bola fonds souverain izay ahafahantsika manatanteraka amin'ny fampandrosoana sy ny vina sy ny velorano maro isan-karazany izay nataon'ny filohan'ny repoblika amin'ny voaka malagasy.